lasa ministro anao niazakazaka fagnambarandana mandeha Belanana. Niazakazaka izy ao nana mahita fa lanina Belanana mbara tsaratsara liny mbara tsara ho tilalana mandeha to. Misaotrana hene tsara beny fa ana magnetsiketsika izy io any sy tina namary Belanana tonga eto ana. Ametsika bravo monsieur le ministre fa tegna iresansika eto ndresaka tany fa alohan'izay festival vary miakatra hatongavana eto matoa tonga eto ny tegnanay miaraka amin'ny manam-pahefana maro be ato amin'ny faritra dia zava-dehibe loatra amintsika malagasy zany resaka vary zany. Io vary io no foto-tsakafontsika malagasy. Raha tsisy io vary io sahirana ny ilazagna antsika malagasy. Ka mirehareha zany zahay tonga eto niany fa atsika Sofia no voalohany eto Madagasikara amin'ny famokarana zany vary foto-tsakafony malagasy zany. Mbola ambonimbonizay koa fa Belanana no tagna voalohany eto Madagasikara amin'izany famokarana vary zany. 2019 ny tegnako nivoatendry gouverneur amin'ny faritra Sofia tsarako tsara fa mbola laharana fahatelo ny faritra Sofia taorianany Alaotramangoro sy Marovoay. Noho ny ezaka zay natansika tato, ezaka nataonareo fokon'olo ny fagnampiany mpitondra dia nanomboka 2022 faramparany 2022 nitsidika 2023 lasa laharana voalohany faritra Sofia reharehany Madagasikara zany faritra Sofia zany efa voateny teo koa moa fa fito volagna teo nanendregna zahay ho ministre mbola tsara nitsidika faritra Sofia raha tsy niany eto Belanana zany no nitsidihana voalohany ato amin'ny faritra Sofia tompoko lahy sy tompoko vavy satria ato amin'ny toy districtny Belanana to no ahitana zany lohany ranon'ny Sofia ambony zany tompoko lahy sy tompoko vavy. Eto moa zany resahany amintsika fa matotonga toy dia iraka manokana ny filohany fanavozana colonel Mikael. Ny fanavozana tsy raha natao fahatany matoa magnavao dia miala amin'ny ratsy na miala amin'ny tsy mety mba hoentigna amin'ny tsaratsara kokoa. Dikan'izany ministera tsy araikiraiky ny raha tsy mety jiaby taloha dia havoziny mba ho tonga amin'ny tsaratsara kokoa. Eto moa ny ministera tantaniko dia ministera ny raharahantany fananan-tany. Mahatanindrazana ny tanindrazana dia zay tany zay. Tsapa nefa fa misy olana io resaka tany io. Ao ny miady sampihavana, ao ny miady sampirentanana, ao koa efa komanso very mihitsy ny tanintsika gasy lasa ampelatagna ny vahy. Ka matokisanareo araka ny teny monsieur le député teo fa toko maharitry tamo raiky eto ho voavahantsika io resaka satria zahay zao araka ny voalazany mpanolotro teo efa nampandry tany. Za tsy haiko miasa tapa io. Za kofa magnano hatrany farany ary tsy matahitry fandrahonana, tsy matahitry resaka kolikoly ary tsy mipody afara fa tsy maintsy mandeha amin'ny tanjona zay tratrarina. Zay ny fomba fiasako. Ametsikarambo mafy zay tagnatin'izany fomba fiasa zany mizahana ny
Majunga 190 hectares igny Amborovy Betamanga jiaby igny mbola voafatotro ny ologno ny vahagna nandeha natolotro ny fokon'ologno jiaby Majunga. Ao Antsirabe andivahana iatoato 3200 hectares hivahagna zay atolotro ny ologno fokon'ologno zay magnajary ny tany. Tamin'ny Atalata afaka omaligny 1800 hectares panna colon taloha izy io tao Manjakandriana, ny 1600 hectares efa misy olo mipetraka tampotampoka teo nisy nagnano tompony io 1800 hectares. Nataonay ny fandiniahana, nataonay ny famahangolana, ary zay ny hiresaky amintsika aveo nalefa ny député Manjakandriana, chef de district nitarika ny commission miaraka amin'ny bentanàna miaraka amin'ny président fokontany miaraka amin'ny ray aman-dreny fa nivahanay tato agnaty ministère fa hisoratiny amin'ireo ologno jiaby reo ny 1600 hectares fa 155 hectares sisa najanona amin'ilay ologno laza tompony. Tapaka atao amin'ny conseil des ministres fa komaly zany ary mety fitanareo any fa voavahan'ny olana. Ka zay zany no hoterenika amintsika eto mikasika ny olana tany ato amin'ny districtany Belana. Ny olana misy io tsisy tagnatin'ny fitondranan'ny fanavaozana. Marina sa tsy marina? Fa olana fa hailaby. Efa maro loatra ny olana lalim-paka. Ao ny maty, ao ny very fananana, ao ny tegna efa tsy hitany lalana andehanana. Fa atsika tompona ndraiky mpanjakana io maro loatra ny magnano tsy mety, maro magnano tsy manjary. Tafiditra agnatin'izany ny mpiasanay ato amin'ny topo domaine, tafiditra agnatin'izany misy ny bentanagna sasany, tafiditra agnatin'izany ny mpiasa ny fitsarana. Ary matetika olana rehefa raha lasan'ny fitsarana efa tsisy mahazo miditra koa fa dia mikorager le bras nefa tsy mety zay. Efa voilà zany monsieur le député teo ary amafisiky ny tompony tany tsy maintsy olo raiky fa tsisy tompony tany olo roa telo folo zany, ny marigny araiky fa raha samy mipetraka amin'ny tany ny atsika tsisy miady, tsisy ady tany fa matoa misy ny ady tany misy ny mangalatra tany. Marigny sa tsy marigny? Ary ny marigny tokony avoaka ny fitsarana tokony araiky fa mandresy ana amin'ny première instance, resy ana amin'ny appel, mandresy koa tsy haiko aiza ho aiza, lasa tsy vita telopolo tagno ady araiky tsy vita. Ka hanavaozantsika an'izay fomba fiasa zay dia nikondoha tamin'ny filohan'ny fanavaozana ny tegnako colonel Mikael miteny izy hoe atsangano ny komity handaminy an'io ady tany. Ka eto zany monsieur le préfet efa lasa ministre ny ady tany ny rafitra handaminanay azy ho voahantso anareo atoato monsieur le préfet chef de région isaky ny faritry jiaby fa zao ny fomba hitondrasantsika azy ary tsy ho ela zany efa nampiariny tamanjakandriana efa nandehitra zay ady tany mampifagnolona ologno maro jiaby ary tsy mety voavahatra amizay dia ny lehiben'ny distrika no mitarika azy amin'ny OMC zay rafitra efa misy, ao ny fitsarana, ao ny gendarme, ao ny polisy, tsy magnino ao ny miaramila fa ao koa zahay ato amin'ny ministerany fananan-tany. Tsy maintsy mijotso sur terrain mandeha agny an-toerana miaraka amin'ny député, miaraka amin'ny maire, miaraka aminare sojabe jiaby, miaraka amin'ny fokon'ologno ohatra ny komity ny diny igny zay tapaka nare fokon'ologno no ampandrisentsika agny ambony agny. Zay nanaovantsika. Atantsika mafy tena mafy prafo zay. Ampotiky le mandeha hivahantsika amin'ny fomba farany malaky to resaka tany to satria reraka atsika tsy vita ny fitsarana samy rery io, tsy vita ray ato amin'ny domaine samy rery io
fa ampandraisantsika anjara ny olo jiaby. Izy koa fa milaminy baka navelantsika amin'ny fitsarana fo. Matozy tsy milaminy, matozy mijanona telopolo taona misy fa dadigny ozatsika tato tsy mety milaminy, tsy vitany zareo izy io. Aleo raisina tana. Alefantsika mijoto sur terrain ny komity, ny rapport ataonareo avy any dia zay tapakinareo fokon'olo ampiakarina any ministère ambony agny, anjaranay ministre ny fitsarana manome baiko sahala amin'ny nataonay tayan-tagnandrano tao Antananarivo, zay tapakanareo fokon'olo mitapakay ala amin'ny atsika aditany tompoko lasy tompoko vavy. Manaraka zay tsy dinganika Andriamantoa ben'ny tanàna ny tany commune zay tsy mety vita hatramizay zay nodresana teo ambony poste fa manomboky niany monsieur le délégat dia efa iraha mipiasa amin'ny domaine stopo hametraka bornage amin'io tany commune io fa orefesitsika ary zay fangapahinan'olo mbola ankoro foana zay lefa natao borne moa mbola hitantsika koa fomba iadivan'iny fa tsy azo atao mangalatra tany panjakana, tsy azo atao ny tanin'ny commune. Tsy maintsy titreny borne igny aminareo zay taninareo zay fa mampitandrina an'izay mbola hidirika ao fa nefa nagnano demande dossier ao dia tsy maintsy foagnantsika ny demande zay natao ao satria zay ihany mahatonga ty tany io le tsy tompony magnano mahitahita avy ambony any. Ary manahirana koa tsika amin'le haditany lavitry mandeha fitsarana tsy vitanety fa antsoihy tsy hitanay ambony latabatra, tsy hitany mpiasany tribunal ambony latabatra tany io any fa zay mahakotrokotroany fogna no mahazo azy sy ny mandresy. Ka ho foagnantsika zay fomba fiasa zay tsy mahomby zay fa havozintsika ny fomba zay ho fanagnantanitsika malagasy ary tsy salasala zahay hizara io tany io zay tokony hipetraka izy io satria tany antsika malagasy tsy amin'ny an'olo-kafa fa dia ho zaraigny aminareo io atoato. Ary eto koa moa zany déclaration maventy zay resahiny ho rentsika jiaby morentany ho rendanitra fa ny vidiny tany agnatin'ny opération odoc titre faux B sahala amin'le zaraigny eto aiza moa le commune Ambatorihesta ary niady tanimbary jiaby agny ambanivohitra zay ho entanigny anareo handrefizio mba tsy hisy niady tany dia 5 ariary na 10 ariary ny mètre carré zay zany vidiny. Ariary 10 zany ny metatra toradro zay. Raha manana tanimbary zany ianao 1 hectare, 1 hectare zany 10 000 mètre carré dia 50 000 ariary na 10 aligny zany vidiny tanimbarinao 1 hectare. Donc vidiny labiera folo mahazo tany 1 hectare. Atsika nefa magnano fety mibatabata kazo dikan'izany mahazo 2 hectare igny kazo raiky. Zay lalahy tsy mahavita tany 1 hectare azy manambady fa efa mora be zany tsy mahavelon-taigny. Ka ezaka ataon'ny fitondrana fanavozana zany ary reto titre ho zaraigny reto aminareo agny Ambatorihesta dia ariary 10 ny metatra toradroa. Raha tany 1000 mètre carré dia 5 000 ariary zay 10,000. Mora zany, mora. Ka tsisy moatran'izay ary amin'ny standard de service fanatsarana ny asany mpiasa amin'ny domaine stopo dia ho atao petadrindry ny vidiny tany jiaby tsisy mahazo moatran'igny. Atao petadrindry ny vola alohanareo rehefa mandeha magnano descente sur terrain mpiasa amin'ny topo sy domaine.
satria be loatra ny magnararoatra, be loatra ny menomeno, ary mazava ny lalàna sy ny fitsipika fa tsy fitoriana na fagnasehana anareo personne de main sy toponamana zany fa fiarovana anareo fa rehefa mijoto sur terrain nareo dia tsy maintsy antsovinareo eo ny ben'ny tanàna, tsy maintsy antsovinareo eo ny président fokontany, tsy maintsy antsovinareo eo ny mpanolo-bodirindriny amin'ilay tany ho refesiny sy sojabe ka zay mpiasa ny topo domaine tsy magnano zay aza vela monsieur le maire hoanareo ben'ny tanàna jiaby azakehiny zay atsika tsy za tsy tiaraka mifompogno vandivandy sy mifompogno raha tsy marina aboahankiaka ozy kazalahy namana amin'ny programme Facebook eto ataovy mahitsy eo mba manana sentiment mireto vahoaka efa lany fananina efa mahantra reto sanatria zany olo fa hofaty mbola angalana vola tsy mety zany tompolasy tompoka ka hovoantsika ny fomba fiasa ary raha ny sitrapoko zany zaraigny amin'ny gasy aby zay tany jiaby malalaka jiaby ka aza atao sarotsarotra ny fanaovana azy io ny mahagaga matonga vahiny any Antananarivo any amin'ny tany sasany mila tsy manao mikarana sono mahazo tany satria ataona sarotry fahazahoana izy io dia zare manambola fogna ny mahazo ka zay nahatonga ny fitondrina fanavaozana na am'ilay fanapahan-kevitry atao amin'ny fomba faran'izay mora ny fahazahoantsika tany agnatin'ny olana efa voatsikaritrinay koa amin'ny tany maro tsy haika eto belanina na misy ny tanina colon zay mbola nylovain'ny mpanjanaka taloha misy eto atsisy io amin'ny 100 hektara mahery ny tany zay any colon mbola tazominy tarana dia nagnamboatra lalàna koa zahay efa ao amin'ny assemblée nationale ary efa vita somia dia sasala am'izao raha tsotsoriny zay tany zay ny tanina colon jiaby dia ho ampody amin'ny malagasy zay mikarakara azy am'izao satria tsotra talohan'ny fanjanahantany misy gasy nipetraka teo rehefa tonga ny mpanjanatany na tiagna na tsy tiagna na lagna forcé ny gasy na lainjare ny tany mamokitra jiaby efa misy fasan'olo izy monsieur le chef de région raha ny tokony ho izy rehefa tonga ny fahaleovantena tokony nipody amin'ny eta malagasy ny tany fa tsy zay moa nataon'ny mpitondra taloha fa mbola navela teo reo ka rehefa miboaky io lalàna io dia miala amiantomboko eo ny colon fa dia mipody amin'ny malagasy zay mamboleka eo tany jiaby ary tsy manana droit handaovy satria olona angalatra zany tsy mahazo manana droit handaovy na misy tragnona orona eo alana aminazy satria tsy ninazy zay mila mandray ndraikitry faran'izay henjina atsika zay zany volanina aminareo ary zay fa hahainy monsieur le député ny belagnana fa ho mafy ny resaka fanarenana ho ataonay mikasika ny famerenana tany ho antsika malagasy ary mampitandry ho an'izay olo zay mandravadrava tanin'olo na efa ravenao io alefagny ny komity ka takitra anao dia mimana anao zay io tany misy nangalatra jiaby fa maro ny tratrany hipodianantsika ny ray mandeha misy nge mpandova zao io moa tsy megnatsiny ny mpiasan'ny fitsarana satria indraindray misy mahay mangalatra na karaha-panondronahy andry zanahamboary misy mpandova zao resy amin'ny tribunal podianantsika regny tompoko lasy tompoko satria tsy rariny zay sy zay aloha zany amin'ny ankapobeny no resaka mikasiky ny raharahantany fa mbola isy moa ny fifampiresahana directa ho an'ologno zay safidiny monsieur le maire am'izay resaka tany zay fa mampirisika atsika zany ny tegnako manaova fangatahana fa
ho atomboka atsika ny fandrifesana tanimbary-tsika jiaby atao anatin'ny commune ny Belagna ary amin'ny vidiny 10 ariary zay no ariary 10 amin'ny vidianantsika ny mètre carré. Ampitao amin'ny filoham-pirenena monsieur le ministre fa zahay Bialagnana manohana anareo fanjakana manomboka avy amina lehibeny ny olony tindrenareo atao amin'ny faritra Sofia tianay jiaby ary tianay ary eto Bialagnana mbarana monsieur le ministre tsisy ady politique harogna araiky zay jiaby profozany reto hitanao reto vahoaka maro isan-karazany tsy atagna disadisa eto tsy atagna olana raha politika aketo milamy noho ny fitiavana erery mandreninay ampitao amin'ny filoham-pirenena ny filohan'ny fanavaozana